Hay kosa kay mbola kely daholo ilay mpianatra manala BEPC. Tahirin-tsary ireny navoakanay ireny fa sao dia taitaitra ianao. Ny ry zareo amin'ny vondrona SEM kosa teto an-drenivohitra dia ny azy no entiny am-bavaka tsara ireo mpianatra izay hanala an'izany BEPC izany tamin'ny omaly ka dia notanterahina tao amin'ny Ekar Faravohitra izany fitondrana am-bavaka an'ireo mpanala fanadinana. Voalohany aloha izany dia nanatrika teto ihany koa ny mpianatry ny oniversite ankoatra ny mpianatra izay manomana fanadinana BEPC sy baccalauréat izany dia fitondrana am-bavaka ny mpianatra satria ilaina tezaina amin'izay ny fiainana ara-panahy kokoa ny mpianatra satria tsy feno ny fanabeazana raha tsy eo izay lafiny ara-tsaina, ara-panahy, ara-batana Heveriko fa zava-dehibe ary zava-dehibe koa ny fametrahana ny fiainan'ny tanora amin'Andriamanitra mba hahatonga azy hanana tanjona matotra amin'Andriamanitra amin'ny lafiny rehetra. Dia nararaotina ihany koa moa ity nampitana tamin-dry zareo izany ny toe-tsaina entina miatrika ny fanadinana. Ny hadisoana tsy tokony hatao ary ny fitandremana. Tsy maintsy tanterahina ary atao tafita amin'ny fianarana.